be ah! Jerena tsisy vola aty amiko, hanome vola frais-n'olona aho tsisy vola, avoay ny vola. O Rabesa, ianao ve matory sa mamo e? An? Nga tsy efa nomeko anao maizina valo? Nomenao ahy de nataoko tanatin'ity de za tany amin'ny WC no nantsoanao azy. O Rabesa, mba mandinisy mieritrereta anao fa ahoana moa no tsy hohako ny vola andeha hangalanao ny zanako any Toamasina? Tsy naka an'izany aho fa avoay fotsiny ze nanarianao azy. Azafady e, tsy henon'ny adinareo aloha fa le frais-ko aloha omena 2000. Otra, 2000 ahoana? Ka frais aller retour teo koa. Ameo 2000 aloha izy. Aiza ny atako 2000 Rabesa? Maizina valy efa lasanao ko inona ndray ny 2000 omeko azy eo? Azafady mba omeo fa za maika koa fa za ne mbola maika hikandra e! Omeo re Ravao a! Omeo fa miresaka tsika sy enao. Ka aiza fotsiny le maizina valy fa tsisy an'izany firesahana zany Rabesa? Inona no tsy nandehananao fa mbola miverina aty ndray enao handany frais amina taxi moto? Ka le vola hoa aty aminao aty. Za tsy naka an'izany. Alefaso fotsiny le volako e! Za ve nitaingina ny moto-nao sa Rabezy e? Ny vadinao ka aty aminao hono ny angalana ny vola. Eh eh za tsy nitaingina k'izany angalanao volako. Izy nitaingina no angala vola e! Alefaso radada fa maika a! Oaka aloha leroa a! Inona koa ary ty mampipepipepy avy fa za ary ty hitan'ny lahy fa tera-tsemboka mihitsy amin'ity ramatoa ty. Ka na tera-tsemboka eo ary ianao rehefa tsisy aty amiko de tsisy, azonao zany ome fotsiny frais-na taxi-na moto-n'olona de zay. Ô Ravao a! Aza manala baraka anah toy izao ianao amin'ny hajako sy ny voninahitro eto amin'ny tanàna marina e! Mba omeo ny azy! Matoa mitaingina ramatoa ty de manam-bola izy fa omeo le vola. Ô rangahy ty a! Attention kely le vavanao fa izy no vazavazao fa tsy ravoako n'inona mintsy a! De miteny anao aho zay, raha izaho nitaingina ny taxi moto nao de izaho no takianao vola fa raha izy de izy zany, sao de mamo aza enao io? Tsy mamo zany aho, alefaso radada ka, tsy tiako le vazavazan'ny vadinao eo. Oka aloha leroa fa. Tsy ny paosinao foana no savainao fa ny paosinao efa tsisy vola tany ko mbola savainao ihany. Aa! Mahalasa ny fisainako ihany ne leroa e! Tena tsisy mintsy, marina mafy e! Bataiko ty vilaninareo ty a! Oe oa rangahy ty a! Sao de anatsoko be voninahitra eo anao fa de miteny anao aho zay a! Tsy nibata ny moto-nao aho a! Ka alefaso ary le volako e! Omeo re raneny a! Omeo re e! Omeo fa aza manao an'izany ianao. Enao ty de efa tsisy saina mitsy Rabesa, manala baraka, ty ny 2000-nao se a! Anome ihany moa enao ka mivazavaza otran'inona, dra! Ento ty iny! Zay fa lasa e! Ento leroa fa elah aza miteny tsony e! Izao ataonao izao Ravao a! Dia tsoriko aminao fa tsisy tokantrano vanona mihitsy raha ohatran'izao. Marina anie izany! Aiza ka fa mingampingana foana ao anatin'ny fiainana. Avy aminao ihany anie no nahatonga an'izao voalohany Rabeza e! Avy aminao ihany! Ary tsoriko aminao mazava tsara Rabeza fa raha nisy ary ny ratsy nataoko taminao tsy izany amin'ny hopitaly akory no tokony ataonao tsinontsinona. Tsy fidiny amin'olona anie izany marary izany Rabeza e! Efa fahafatesana fahatelo ange izany! Fahafatesana fahatelonao n'inona an? Ka efa aretinako! Marina anie izany! Izay izany no nangalanao vola maizina valo tato anatin'ny paosiko? Za tsy naka ny vola tao anaty paosinao. Mbola sahanao ve raha vao ny handeha hidikina an'izany an? Tsy olona matory eny ambony moto aho ka tsy halala ny vola hoe latsaka na tsy latsaka an! Za koa moa avy any amin'ny WC tsy nisava intsony fa dia nanatenako zavatra ny tanako izao no nampiditra azy tao. Nefa rehefa tonga tany amin'ny stationnement ka bie sy hanome vola ny taxi moto, jereko tay-paosy sisy ny hitako tao. Mba mandinisy mieritrereta ihany Ravao a! Mba eritrereto ny zavatra tokony somongaina. Hay fantatrao zany he! Hay fantatrao zany! Ze mahatsara zavatra foana atao Rabeza, izay defa teniko aminao zay ee! Eny e, tratranao aloha ndraiky ty, tratranao ah, za tsy mahavita ho any Toamasina. Ee, ka rehefa tsy mahavita anao de mikarakara ny tokantrano atoko, za maharary. Entre, oay! Domoina marina, nga tsy tamana? Manahoana aloha dada, manahoana neny? Eh, neny zao e, mbola vao ray volana zay nidinina tany amin'ny hopitaly, fa naninona ry neny? Narary ne aho teto anaka saika maty mihitsy, ary plisin'izany, mampalahelo na nataon'ny rainao aza, fa naninona e? Narary tany amin'ny hopitaly aho tsy nanaterany hanina. Andray kosa! Efa hamono an'i Neny mihitsy zany ny hevitr'i Dada? Eh eh! Nataony ahy ihany ny havaliko azy ry Domony a! Mahay miresaka izy rehefa miresaka aminao fa ny nataony ihany ny havaliko. Fa inona anefa no nataon'i Neny? Izany e tsa! Maty tsy laona efa amin'ny telo sasany aho izay vao tonga aty an-tanàna mihinan-kanina. Tena eo ary tany an-tsaha zany fa i Neny ange any amin'ny hopitaly e! Nareo mivady hoa mba mifanaratsy saina fa aza manao sain-jaza zany e! Rabezarainao mihitsy anie no mahatonga an'izao domoiny. Izao dia saika andeha haka anao tany Toamasina satria sahirana be izay mivady, izy moa avy any amin'ny hopitaly tsy dia miasa firy fa hoe repos repos araka voalazan'ny dokotera lazainy izany, tsy mety manao n'inon'inona. Handeha haka anao tany aho, nomeny anazy ao ny maizina valo nataoko anaty palitao, nankany amin'ny WC aho dia nanala palitao dia efa nitsoahany tao, nga tsy afa-baraka hatramin'ny taxi moto tonga teto mihitsy mibatainy hatramin'ny vilany. Dia efa tsy haiko tsony mihitsy ty nareo mivady ty ka, tsy mba misy fotoana mihitsy ka mba hoe fitiavana mirindra ao anatin'ny fiainana fa dia tsy maintsy misy foana ny gidragidra gidragidra foana. Dia mbola mitohy hatramin'izao, nareo ngamba ho faty foana fa dia ho gidragidra foana ny fiainanareo. Avy amin'i Rabeza ihany no mahatonga an'izao ry Domoina. Raha ohatran-dRavao dia milamina mihitsy, dia misesy, fa ny an-dRabeza raha tsy gidragidra tsy mety mihitsy io saina io. Dada mihitsy anie no tena diso amin'izany e! Inona no mahadiso ahy? Ah! Inona no mahadiso ahy? Tsy mba manana ny fahamarinana mihitsy ato anatin'ity trano ity fa tsy reniny tsy zanany ah! Manadiso ahy daholo nareo ah! Ary tsoriko aminareo mianaka anefa fa izaho tsy mba haiko izany mamaly faty izany raha tsy efa voatona ah! Tsy fidiny tamiko anie ny asa tany an-tsaka tsy nanateran-dRavao sakafo anay ah! Ka raha mba mamaly aho dia izaho indray no diso. Ka tokony tsy hamaly amin'izy marary anie dada e! Marenina koa ianao e! Marenina ianao fa tsy laiko miteny eo. Rainao aho na tsy tianao ary. Ahoana moa no tsy itiavako an'i Dada? Raiko Dada fa tiako. Nefa kosa rehefa tsy mety dia tsy maintsy anarina. Tsy voatery hoe ny ray aman-dreny ihany akory ny hanana ny fahamarinana. Très bien mihitsy izany resakao izany ry Domoina. Asio mafy mihitsy fa tsy misaina io e! Sahiran-tsaina mihitsy aho mandinika an'ireto ray aman-dreniko. Ary izay indrindra mahatonga anà tsy tafela any amin'ny toerana izay aleko na dia mba hoe haka rivotra ary. Satria fantatro mantsy fa tsy maintsy gidragidra foana ny fiainan'izy mivady ka hanala baraka eo amin'ny manodidina. Izy mivady efa tsy menatra intsony fa izaho no menatra an'ireo namako sy ny mpiara-belona. Tsy i Neny, tsy i Dada fa dia samy sakay kely rano avokoa. Fa inona indray ty mahalasa ny fisainanao toa ohatran'ny miteny irery ohatran'olona adala eo ry Domoina? Mandinika ny fiainanareo sy Neny aho ry Dada a! Dia ohatran'ny sarotra amiko mihitsy izany ny hiala ato anatin'ity tokantrano ity e! Misy hena mpanelanelana aza moa mbola tsy azo akifiko nareo. Mainka fa rehefa tsy eto aho izany tsy vazavaza eran'ny tanàna sy hifanenjika eran'ny tokotany. Izao anie no tena marina ry Domoina e! Raha miankina amiko aloha tsy hoe manadino tenako aho de filaminana mihitsy no tadiaviko fa ity reninao ty mihitsy anie ary zay no maha jambomba anazy satria ampianao tosika foana rehefa mifamaly ahy. Ka iza anie ry dada de izao tsy hoe efa nampiako tosika an'i neny fa rehefa diso neny a de manampy an'i dada aho fa tamin'ny fiverenako avy any Toamasina nanao vacances teo anie ry dada de nampalahelo anahy zany hoe i neny tsy nanateranao sakafo tany amin'ny hopitaly zany e! Izany ve ry dada de tsy tokony hampalahelo sy tokony mba handinika an'izany ianao? Aa ka tratrako tamin'io izy de io aloha no nararaotiko. Zay ne no lazaiko hoe ianao mihitsy ne ry dada no tena tsy mandinika e! Tokony hanana fandeferana foana ianao amin'ny fiainanao. Vehivavy ange i Neny e! Ka na vehivavy ary rehefa tsy mahay miaina dia tsy maintsy ataoko e! Ka tokony dinihina ny zavatra tokony hamaliana azy fa tsy ny aretiny. Ndeha ho aiza ianao toa ohatran'ny miakanjo izany Ravao? Ho aiza no tsy tianao? Neny a, tsy mety izany famalinao an'i dada izany ka izany ange nisian'ny famaliana e! Efa hitan'izao aho fa hoe andeha ho any an-tsena ka mbola inona indray? Hay ve? Za ve moa Ravao no nahafantatra an'izany? Tsy nahalala an'izany velively mihitsy anie za hoe ho any an-tsena ianao e! Andeha ho any an-tsena aho io. Eny ary ko! Dia mividiana matavy Ravao. Ie, vidy matavy mihitsy aho Rabeza a! Sasao madio tsara ny vilany. Andao ry domoina amizay a! Raha ento ny poketrako ambony latabatra io ento aty. Eny ry neny a! Lasa aloha zay ry dada! Tondrà matavy! Tondrà matavy amin'ny taratasy ianao niany. Andeha tongotra tsika ry neny sa andeha taxi moto? Ee aleo aloha anaka mba mandeha tongotra fa ilaina koa anie ny fandehanana tongotra fa tsy de andeha hitaingina taxi moto lava io foana e! Andao ary e! Mampatanjaka aina io! Marina izany ry neny. Tonga de ho any an-tsena sa ee aleo aloha mba hijerijery lamba ato anaka fa misy lamba zay mba tiako vidiana zay mantsy ato. Hitan-dry tsy? Tsa tsara be amin'iny mihitsy io robe io, tiako iny eny mba tiako mihitsy ty, ee fidio ze tian-dry fa vidiako e, vidiako ze tian-dry. De azafady kely nge madama e. Ahoana zay tompoko? Ohatrinona angaha ny vodinitry? Ein 1051. Ary ty iny 7000? Mba ataovy 1000 ity de ity ataovy 1050 e! Ka tsy mety mihitsy re izao e! Ataoko 1002 ity izany de ity 6000. Zay angamba ny farany azoko atao aminareo mianaka. Ahoana izany ry domoina? Fidiro neny a! Tonga de ampidino ary reto e! De andraso aloha fa mbola hijery kiraro kely zay. Azo fidinareo reo ka reo misy kiraro tsara. Ee. Ty neny tsara, anoary aloha ty ry neny. He! Ao aloha, hum, tsy de azoazoko fa aleo ty iray ty ka. Ty zao no mendrika ahy ty. Mendrika an'i neny mihitsy iny. Io mihitsy no mendrika anao ramatoa. Tena marina mihitsy zany. Ohatrinona indray ty? 2005 io. Dray! Nahoana kosa no tonga de miakatra ambony be ohatran'izany? Tsy mety maizina roa? Tsy maninona ary f'efa mividy maromaro nareo de aleo mitambatra. Hay! Merci mihitsy zany de fonoso ary reo ataovy anaty harona re ry domoina. Aleo omena ny volan'olona de ho any an-tsena amizay fa ny andro atoandro sao de mimenomenona eto Rabesa. Ohatra ny hitako avy mandanja hena hoe ataovy amin'ity double fotsy ity iray kilao ha! Sokafana amin'ny poketra taratasy. Marina e! Omeo amin'izay ny volan'olona ry neny.